Fiainana sady tsy nangatahana ny tsy fanomezana, nefa na mafy aza dia tsy maintsy miezaka foana miady, miezaka foana miafy, miezaka foana mitraka satria izay ilay miaina. Haiko ianao hoe leo, haiko ianao hoe kivy, haiko hoe malahelo satria miaina ny mangidy, fa haiko ianao hoe mafy, haiko ianao hoe misy raha mbola herin-tsaina ianao tsy hanaiky ho resy mihitsy, fa anao mahery ho za e, fa anao mahery ho za e, fa anao mahery ho za e, fa anao mahery ho za e. Indraindray mahatsiaro tena resy manoloan'ny hetraketraky ny fiainana leo tsy fahombiazana misesisesy mitondra kiviana sy fanaintainana miezaka ihany manao izay mety miezaka ihany manao izay marina f'izay atao rehetra atao tsisy mety miezaka mafy fa tsy mety tafarina sangodim-panina tandrifin-drahona lavitry ny masoandro toa difotra lalina tsisy tantely fa ngidin'ny vahona foana isan'andro miandrandra mafy sa tsy sasa-miandry hoe tsy maintsy mbola ho tafavoaka nefa isak'alina tsy mety tafandry ny atidoha efa milipoaka raha azo natao dia efa nitsoaka nefa tao tapi-dalan-kaleha raha azo natao dia efa nitroatra nefa mahatsiaro tena voafehy marary tsy afa-mitaraina te hikika fa tsy afa-miteny mbola ho avy nefa ny maraina ka hisian'ireny rehetra ireny. Haiko ianao hoe leo, haiko ianao hoe kivy, haiko hoe malahelo satria miaina ny mangidy, fa haiko ianao hoe mafy, haiko ianao hoe misy raha mbola herin-tsaina ianao tsy hanaiky ho resy mihitsy, fa anao mahery ho za e, fa anao mahery ho za e, fa anao mahery ho za e, fa anao mahery ho za e. Ka na mafy aza ny fiainana dia mitraka foana ianao ry namana fa indray andro ireo fanaintainana tsy maintsy ho tonga ho hasambarana ihany ny farany ary amin'izay hiposaka ny masoandro dia ho feno tsiky ireo tontolo andro ary hifaly havanja foana isan'andro dia hanofy mamy rehefa mandry ireo nofy ratsy ho dify avokoa ho tovozy tsy ritra tsy mety ho lany manomboka eo ireo zava-tsoa za tsy miteny hoe tsy harary tsony fa ny fiainana kodiaran-tsarety indraindray io ambany indraindray ambony fa haiko ianao hoe tsy hanaiky resy haiko ianao hoe hivoaka mpandresy raha toa ka ady sy tolona ny fiainana fantako ianao fa olona fetsy fantako ianao fa olona misaina fantako ianao fa raha sendra ny maloka ka mety mahatsiaro tena ho very raha mafy ny sedra sy daroka tsaroana hoe ianao nge mahery. Haiko ianao hoe leo, haiko ianao hoe kivy, haiko hoe malahelo satria miaina ny mangidy, fa haiko ianao hoe mafy, haiko ianao hoe misy raha mbola herin-tsaina ianao tsy hanaiky ho resy mihitsy, fa anao mahery ho za e, fa anao mahery ho za, fa anao mahery ho za e, fa anao mahery ho za. Rocky Production.